Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 7 janoary 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alarobia 8 janoary 2025 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana amin'ny avy ny alin-drano na izany aza dia entanina hatrany isika mpampiasa ranomasina mba ho malo hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana tandrifin-drahona indraindray ny maraina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona vitsy ny maraina. Ho avy atsimo atsinanana na atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja ranomasina. Hahavon'ny onja 1 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, andrahoana mitsitokotoko. Ho avy avaratra ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora izany manomboka ny tolakandro. Adin'ny-mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora manomboka ny atoandro. An'Onjabe ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Angaboa, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana na atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tapany atsimo. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Kaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hanorana tandrifin-drahona mitsitokotoko ny maraina. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo izany ny alina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Hahavon'ny onja aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona vitsy ny maraina. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Hahavon'ny onja aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona mahalana ny maraina. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Avo ny onja aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra.